Ataontsika ny hira ao amin'ny firana fanampiny voalohany, ny andininy voalohany sy ny fahatelo. Fifaliana riavana no rahantsika misy saotra an'Andriamanitra no ny fitantanany ny fiainantsika natratra izao alahady fa 12 ny volana Jona 2020 sy 2020 izao. Alahady ny Trinité ary mbola ibanjinantsika ny lohevitra manao hoe mampanjaka ny fahefany ny Tompo ary ny sampana sekoly alahady no mitarika antsika ao anatin'izao fanompoam-pivavahana izao. Ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny Jesosy Kristy sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Andeha hivelatra manoloana antsika ny salamo. Salamo 570. Salamo 570. Iarahantsika mamaky zany manomboka eo amin'ny andininy voalohany ary atsahatra eo amin'ny andininy 7:10. Salamo 570 ho vakiana miaraka ny andininy voalohany ary ajanona eo amin'ny andininy 7:10
amin'ny anaran'ny tompo manao hoe anandratra anao aho ry Andriamanitro mpanjako sy ankalaza ny anaranao mandrakizay doria ankalazanao isan'andro aho sy idera ny anaranao mandrakizay doria lehibe Jehovah ka tokony ho derainy indrindra ary tsy takatry ny saina ny fahalehibiazany ny taranaka rehetra samy idera ny asanao amin'izay mandimby azy sy anambara ny asanao lehibe ny laza ny voninahitra ny fiandriananao sy ny asanao mahagaga no saintsainiko ny herin'ny asanao mahatahotra no tenenin'ny olona ary ny fahalehibiazanao no lazaiko anonona ny fahatsiarovana ny haben'ny fahatsaranao izy sy iombo ny fahamarinanao mamindra fo sy miantra Jehovah maharo-po sady be famindram-po izy manisy soa izao tontolo izao Jehovah ary ny fiantrany dia eny amin'ny asany rehetra Jehovah miteranao ny asanao rehetra ary ny olonao masina misaotranao milaza ny voninahitra ny fanjakanao izy sady miresaka ny herinao mba hampahafantarina ny zanak'olombelona ny herinao sy ny habeny ny voninahitra ny fanjakanao fanjakana mandrakizay ny fanjakanao ary hiatra ny taranaka faramandimby ny fanapahanao amen. Vavaka isika tompoko ry Andriamanitra ray zanaka fanamasino ianao no namorona sy namonjy ary nanamasina anay misaotra anao zahay noho ny famindramponao lehibe ka mbola velonay na trapamonjeny izahay ka tonga eto antranonao amin'izao maraina ny alahady izao misaotra fa navahanao tokoa ny manompo sy ny tsy manompo anao koa indreto izahay ry tompo mitondra ny fisaorana ny fiderana ary ny fankasitrahana anao ray masino indreo ny sampana rehetra ny fikambanana rehetra izay naorina tamin'ny anaranao mangataka aminao hatrany ny hery ny fitahiana ny fahamasinana
ka ijoro sy iroborobo amin'ny asa fanomponanao izay efa nekenay teo anatrehanao. Jereo manokana tompony sampana sekoly lahady. Tario mandrakariva amin'ny lalana marina izahay ary ampianaro ny sitraponao. Dia miarova tompony madinikao ny tanoranao eny ireo rehetra izay tonga eto amin'izao fotoana izao. Alaviro anay ny fahavalo ary aoka izay mba hifikitra sy hivelona mandrakariva amin'ny teninao ka hitombonay amin'ny finoana ary amfantaranay fa Jesosy Kristy irery ihany no famonjenao anay. Arovo ny vahoakanao rehetra tompo, hatramin'ny zazamena vavy zany ka hatramin'izay mety ho antitra indrindra. Dia ireo tsy afaka miombona koa ankehitriny, ianao no mahalala ny antony izy ireny tsirairay avy. Fantatrao ny antony tsy hatongavany amin'izao fotoana izao tompo azavelana ho diso anjara fitiavana avy aminao izy ireny. Maro ny zavatra tianay ho angatahana tompo, nefa afoy ny fisainanay. Aoka ny sitraponao no tanteraka, ianao no hamaly vavaka anay. Ary sitraka indrindra tompony hamarana ny tonom-bavakay amin'ilay vavaka tsara indrindra nampianarinao manao hoe anay eo izany an-danitra ho hamasinina ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, atao ane sitraponao ety atany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay ny anina sahaza ho anay ary mamelany enikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery, anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Mahazo toerana ny fiangonana.
dia kamaky ny teny soratra masina tsika riavana. Sokafana ny baibolintsika ao amin'ny testamenta taloha dia ao amin'ny tantara faharoa. Tantara faharoa toko faharoapolo raisintsika eo amin'ny andinin'ny fahadimy ary atsarintsika eo amin'ny andinin'ny fahasivy. Tantara faharoa toko faharoapolo raisintsika eo amin'ny andinin'ny fahadimy ka atsarintsika eo amin'ny andinin'ny fahasivy. Pejy 2700 raha mitovy ny baiboly. Amin'ny anaran'i Jesosy, ary Josafata nitsangana teo amin'ny fiangonan'i Joda sy Jerosalema, tao amin'ny tranon'i Jehovah, teo anoloan'ny kianja vaovao, ka nanao hoe: I Jehovah Andriamanitry ny razanay, tsy ianao va no Andriamanitra any an-danitra? Eny, ianao no manapaka amin'ny fanjakan'ny jentilisa rehetra ary eo an-tananao ny hery sy ny fahefana, ka tsy misy mahasakana anao. Ry Andriamanitra eo, tsy ianao va no nandroaka ny mponina tamin'ity tany ity, hiala teo anoloan'ny Israely olonao, ka nanome azy mandrakizay ho an'ny taranaky Abrahama sakaizanao? Ary nonona taty izy ka nanao fitoerana masina teto ho amin'ny anaranao, sady nanao hoe: raha manjoanay ny loza na sabatra na famaliana na arety mandringana na mosary, ary hitsangana manatrika ity trano ity sy eto anatrehanao izahay, fa ny anaranao no amin'ity trano ity, ka hitaraina aminao ny fahorianay, dia hiaino ianao ka hamonjy. Amen. Hotoizantsika amin'ny famakiana ny soratra masina, izany dia hitantsika amin'ny Korinthianina faharoa, Korinthianina faharoa toko fahafolo, ny andinin'ny voalohany ka hatramin'ny andinin'ny faha-raika ambin'ny folo. Korinthianina faharoa toko fahafolo, andinin'ny voalohany ka hatramin'ny andinin'ny faha-raika ambin'ny folo. Rehefa hita izany dia hovakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Izany dia milaza ny teny nentin'i Paoly, namaly izay nanohitra sy nanevatevany fanainy ka nanao azy tsy ho apôstôly marina. Ary ny tenako, izao Paoly, dia mananatra anareo amin'ny hamoram-panahy sy ny fahendren'i Kristy, dia izao izay manetry tena hono raha eo anatrehanareo, fa say aminareo kosa raha tsy eo, dia mangataka aho mba tsy ho say rehefa tonga amin'ny fahatokiana izay kasaiko ahasahiana amin'ny sasany izay manao anay ho mandeha araka ny nofo. Fa na mandeha araka ny nofo aza izahay dia tsy mba miady araka ny nofo, fa tsy amin'ny nofo ny fiadian'ny tafikay, fa mahery amin'Andriamanitra andrava fiarovana mafy, fa mandrava ny fisainana sy ny zavatra avo rehetra izay hatsangana nohitra ny fahalalàn'Andriamanitra izahay, ka mamabo ny hevitra rehetra anaiky an'i Kristy, ary vonina hamaliny sy fanarahina izahay rehefa tanteraka ny fanarahinareo. Mijery zavatra araka ny fisehony ihany va ianareo? Raha misy olona mahatoky ny tenany fa ny Kristy, aoka izy isaintsaina izao indray, fa tahaka ny mahany Kristy azy no mahany Kristy anay koa. Fa na dia bebe ihany aza ny fireharehako ny amin'ny fahefana nomen'i Kristy anay hananganany fa tsy handravananareo, dia tsy ahazo venatra aho mba tsy sehoko toy ny tahampitahotra anareo amin'ny epistily. Fa ny epistily hoy izy dia mavesatra sy mahery, fa malemy kosa ny fanatrehan'ny tenany, ary tsinitsinina ny teniny. Aoka izany olona izany hihevitra izao, fa tahaka ny fiteninay ny amin'ny epistily, raha tsy eo izahay dia tahaka izany koa ny sasany, ny asany rehefa tonga izahay.
toizantsika amin'ny famakiana ny soratra masina izany dia ho hitantsika ao amin'ny filazantsarany Lioka. Filazantsarany Lioka toko 9:1-5 hatramin'ny 5. Fakitsika amin'ny anaran'i Jesosy, hiary hitsangantsika toko. Izany dia milaza ny nanitazan'ny mpianatra ny saloham-bary tamin'ny sabata sy ny naninian'ny fariseo azy. Ary tamin'ny sabata anankiray dia nandeha namaky ny tanimbary Jesosy, ary ny mpianany nanoto ny saloham-bary, ka rehefa nikosokosony tamin'ny tanany dia nohaniny. Fa ny fariseo sasany nanao hoe, nahoana ianareo no manao izay tsy mety atao amin'ny sabata? Ary Jesosy namaly azy ka nanao hoe, tsy mbola nivakianareo va ny teny milaza izay nataony Davida raha noana izay mba amin'izay manaraka azy? Fa niditra tao an-tranon'Andriamanitra izy ka nandray ny mofo, aseho ary nihinana sady nanome ho an'izay nanaraka azy koa. Nefa mahadiso raha misy omana izany, afa-tsy mpisorona ihany. Ary hoy izy taminy, tompony sabata ny zanak'olona. Ray Masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao fahamarinana. Amen. Vavakantsika tompoko ry Jesosy Kristy zokinay eo, mbola misaotra anao izahay fa afaka namaky sy ny ainy ny teninao teo. Raha tonga amin'ny fotoana hitoriana izany teninao izany dia ao ny mpanomponao, aoka mifanahinao masina hiasa ao aminy ka ahafahany nitory an'izany teny izany. Ary izay mpiaino eto ane dia ho tena mpiaino mpakatoa tokoa. Ary misy ireo izay manaraka amin'ny tambanjotra mivantana dia anisany ho mpiaino mpakatoa tokoa. Izany vavaka tonononay amin'ny anaranao ry Tompo ao. Amen.
ho amin'ny rehetra ny fahasoavana mbany fiadanana Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Tantara faharoa toko faharoapolo. Ny bokin'ny tantara dia milaza ny tantarana ireo mpanjaka sy ny mpaminany teo amin'ny Israely. Raha taditsika ny tantaran'ny Israely, vahoaka nentin'i Mosesy nivoaka avy tany Egipta 70 taona tanan'efitra. Rehefa maty Mosesy akaiky ny tany Kanana, dia nandimby azy Josoa mitondra azy ireo ny ampitany Jordana naka amin'ny tany Kanana rehetra dia nizara ny tany. Rehefa tafapetraka tsara izy ireo dia maty Josoa, dia nandimby an'i Josoa ny mpitsara. Ireo mpitsara zany dia tsy olona ray fa maromaro. Amin'ny tanàna anankiray mety misy mpitsara ray na roa. Mpitsara ry Samsona reny, ry Jefta, ry Gideona, ry Debora, ry Jabira, reny zany mpitsara zany reny. Rehefa ho tapitra ny vanim-potoana mpitsara nangataka mpanjaka ny Israely. Tsy nety Andriamanitra. Ny mpanjaka eo izy Andriamanitra ka anandevo anareo zanakareo ataony miaramila, zanaka vavinareo alainy vady, ampandoavy ny etrinareo, ary mety tsy hitarika anareo anompo Andriamanitra izy fa hitarika anareo anompo sampy. Ka manongana Andriamanitra zany fa za ihany ny mpanjaka anareo ho Andriamanitra, Jehovah ny mpanjaka. Zay ny dikany hoe Jehovah ny mpanjaka feno an'izany amin'ny Salamo. Tsy nety nefa ny zanak'Israely. Aloha zay misy mpanjaka ihany fa ny olona rehetra mbo manana. Io fakantahako io manko ndraindray mamono, mamelona. Zay mbo te anana fa ny olona rehetra manana daholo. Fa ny tena izy Jehovah ny mpanjaka. Teokrasia zany zareo, zay natao hoe teokrasia. Kratos fahefana dia Teos Andriamanitra, teokrasia zany zareo. Dia nanaiky tsy sazoka Andriamanitra dia nifidy an'i Saul. I Saul nitondra kelikely dia efa nivadika koa izy zany tsy nantanteraka amin'ny tenin'Andriamanitra. Dia nanindry amin'ny Davida indray Andriamanitra. Davida zany anisan'ny mpanjaka tsara indrindra, mivavaka indrindra teo amin'ny Israely. I Jesosy ary dia antsoina hoe Jesosy zanaky Davida. Nandimby an'i Davida Solomona na Salomona, izy indray no endry indrindra. Fa ny olana tamin'ny Solomona zany izy maro vady. Dia zay hitany dia lazany hoe tokana ihany ny voromay lalako. Nefa le izy manana maro be. Ny manao an'izany koa zokony aty. Dia ireo vehivavy ireo avy amin'ny firena hafa ny sany ankamaroany dia nitondra sampy izy rehefa tsy hitany akory, tsy hitan'ny Solomona. Rehefa maty Solomona feno sampy tao amin'ny Israely tao. Dia nivaky roa ilay fanjakana vokatra izay. Nisy fanjakana varitra, nisy fanjakana atsimo. Dia ny fandimbidimby tamin'ireny fanjaka misy tsara, misy ratsy, misy tsara, misy ratsy, misy tena ratsy fanahy be, dia misy indray mbo tsara. Izay le ao amin'ny tantara voalohany, tantara faharoa. Ka eto mpanjaka anankiray amin'ny fanjakana atsimo amin'ny Joda, atao hoe Josafata. Anisan'ny mpanjaka mbo tsara izy io. Dia nanompo an'i Jehovah izy. Saingy tamin'ity vanim-potoana ity zany nisy nanafika izy. Nitambatra ny taranak'i Amona sy ny Moabita nanafika azy. Maro be reo, sady mahay miady, manana fiadiana tsara. Tsy raisin'ny Josafata. Alohany anomboany ady dia nivavaka Josafata. Ka le nivakina teo zany dia vavaka Josafata mialohan'io ady io. Ile vavaka io ny anarantsika saingy jerentsika ny zavatra ny tranga. Vakitsika ny tantara faharoa toko faharoapolo ny andininy fahatelo sy ny fahaefatra. Andininy fahatelo sy ny fahaefatra. Dia natahotra Josafata ka nanatrika tsara ny tadan'Andriamanitra sady dia niangona ny Joda angataka famonjena amin'ny Jehovah. Eny avy amin'ny tanàn'ny Joda rehetra nitady an'i Jehovah. Ny fady amina zareo ny vavaka. Vokatra le vavaka hitantsika amin'ny andininy faharoapolo aminy. Rehefa
namaly andriamanitra ndrozy andriamanitra hoe manangana koral hafahafa be andeha hiady ny nangatahana ozy hoe manangana koral vakitsika le tenin'ny mpanjaka andininy 20 sy ny faraiky amin'ny 20 ary ny foa maraina koa izy dia niainga tanaka amin'ny efitra koa ary no nivoaka izy dia nitsangana teo Josafata ka na hoe mieno ary Joda sy anareo mponina eto Jerusalema minoany Jerusalema dia ho tafapoetra ianareo minoany mpaminany dia ho ambininy ianareo ary rehefa niara-nevitra tamin'ny olona izy dia nanendry mpihira ho an'i Jehova idery amin'ny fiaingona masina raha mivoaka alohan'ny olona efa vomana hiady ka na hoe midera amin'ny Jehova fa mandrakizay ny mpaminao nanendry korala maro izy nanao fitafiana fanaminy antoko-pihira marevaka eo alohan'le miaramila hiady rehefa nanomboka zany hoe manaova antsapanary rehetra olona hiady dia ataovy hoe antsakira ny zavatra nitranga zany raha vao nanomboka ny hira na fanafana le hira hitantsika mindininy 20 vakitsika ary raha vao nanomboka ny oby sy ny dera ireo dia nasian'i Jehova otrika ameliny taranaka Amona sy ny Moaba avy amin'ny tendrombohitra Seira zay avy ameliny Joda ka dia resy ireo zay le izy dia nitsangana ny taranaka Amona sy Moaba namely avy amin'ny tendrombohitra zarony reny fandringana tao tsy ny fampatokontsony dia resy tapitra maty ny ankamaroany maninona moa le vavaka Josafata io mamokatra ohatr'izany satria vavaka maneho ny fahefan'Andriamanitra vavaka mampanjaka ny fahefan'ny tompo maneho ny fahefan'Andriamanitra io vavaka io zavatra roa no eken'ny Josafata hoe Andriamanitra mitondra sy manapaka izao rehetra izao ny faharoa Andriamanitra miaino sy miaro ny vahoakany dia vakitsika amin'izay ny amindininy 9 sy ny 7 amin'ny vavaka Josafata amindininy 9 sy ny 7 ka nanao hoe re Jehova Andriamanitra ny razanay tsy anao vo Andriamanitra nan-danitra eny anao ny manapaka amin'ny fanjakan'ny jentilisa rehetra ary eo an-tananao ny hery sy ny fahefana ka tsy misy masakina anao ry Andriamanitra io tsy anao vany nandroaka ny mponina tamin'ity hiala teo amin'ny Israely olonao ka manome azo mandrakizay ho amin'ny tanaka Abrahama sakaizanao eo zany le izy ny olona mivavaka zany amin'ny Josafata dia mila mitodika amin'ny fahefan'Andriamanitra fa itsika rehefa mivavaka dia mitanisa olana mitanisa problema fa i Josafata tsy niresika koa le miaramila maro be atsy amin'ny fitaovam-piadiana matanjaka fa ianao ny Jehova ianao zay izy atrisaitrisaiko mandrakizay ianao ny fisina zay ny dikany hoe Jehova je suis c'est que j'étais je serai zay ny dikany hoe Jehova izaho zay izy atrisaitrisaiko mandrakizay tompony fisina Andriamanitra zany ny loharan'ny verbe être amin'ny zareo Hébreo zay le fisina zay mahatonga azy hoe je suis ny fiantso azy ary zay no ekeny Josafata eto hoe ianao no Andriamanitra ny razanay zany hoe Andriamanitra Abrahama sy Andriamanitra Isaka ary Andriamanitra Jakoba zany hoe efa nisy asa nataonao tamin'ny Abrahama nisy asa nataonao tamin'ny Isaka misy asa nataonao tamin'ny Jakoba ka tanterao aminay zany zay le vavaka mitodika amin'ny fahefan'Andriamanitra tsy vitan'izany fa hanamdanitra ianao ny lanitra manambara fahefana sy hery ary voninahitra tsy vitan'izany fa ianao no manapaka ny fanjakana rehetra na zareo an-tokotany ao ary ivelany manda ao ary ianao mbola manapaka an'ireo vitsy amintsika raha miatrika fahavalo na zavatra manahirina amin'ny ten'Andriamanitra ianao ne miasa amin'le fahavalo koa hoe matetika Andriamanitra zany ferantsika ny heriny ferantsika ny heriny hoe Andriamanitra zany tsy mahay mécanicien Andriamanitra zany tsy mahay resaka ny lalàna tsy mahay mamboly voandro manko ozy nareo ferantsika ny zavatra hain'Andriamanitra ary zay mahatonga antsika tsy mahalala tsy mahazo valim-bavaka fa i Josafata miteny hoe anao ny hery sy ny fahefana tsy misy masakana anao na ireo mpanjaka rehetra reo mbola ianao mibaiko an'ireo na tsy mivavaka ary izy ndraindray koa tsika fehetsika
amin'ny olona mivavaka ihany ny asan'Andriamanitra. Ianao nge hoy izy Josafata nanome tany ho an'ny vahoaka Israely. Nalanao ny olona teo avy aminao ny tany zay le ho an'i Jehovah ny tany sy zay rehetra eo aminy. Ianao no mizara ny fanjakana, mizara ny tany, ka ahoana zay no tsy manana anjara tany? Mila miankina amin'ny Andriamanitra isika malaza moa amin'izao ny ady tany fa ianao mitodi amin'ny Andriamanitra. Anjarako ve io tany io? Zay na zay ny Josafata. Ianao nandroaka olona teny nomenao anay io ny amin'ny Abrahama sakaizanao. Ka ahoana? Andriamanitra tsy voafehiny fotoana amin'ny toerana. Espace-temps zany sy ny olona sy ny toe-javatra. Matetika zany everentsika voafetra an'izany Andriamanitra hoe ny toerana sy ny fotoana. Ny elanelan'ny tany. Tako ny olanao Andriamanitra avy eo. Adininao ny voninahiny sy ny heriny. Ary zay le Andriamanitra zay. Izay nazahoan'i Josafata valim-bavitra sy vavaka mitodika amin'ny fahefan'Andriamanitra. Fa ny zavatra faharoa dia vavaka milaza fa Andriamanitra dia miaino sy miaro ny vahoakany. Vakitsika indray ny 9 sy ny 7. 9 sy ny 7. Ary nonona taty izy ka nanao fitoerana masina teto ho an'ny anaranao. Sady nanao hoe raha manjo anay ny loza, na sabotra, na famalina, na rety mandringana, na mosary, ary hitsangana manatrika ty trano ty sy entina trehanao izahay, fa ny anaranao amin'ity trano ty, ka hitaraina aminao amin'ny fahorinay, dia maninona? Dia iainy ianao ka hamonjy. Zay koa ny telin'i Josafata. Ianao dia Andriamanitra miaino sy mamonjy. Ka zahay dia nanao trano ny razanay. Ary zay koa nataon'Andriamanitra antsika. Nanao trano isika. Manana n'ity trano fiangonana ity tsika iantsotsika azy. Ato ny anarana. Inoanao ve fa mamaly izy raha antsonao. Zay ny dikan'io. Raha misy manjoanao, sabatra, famaliana, rety mandringana, ka mahatsiaro ny tranon'Andriamanitra ianao. Tranon'Andriamanitra zany trano fiangonana. Fa ny tranonao koa tranon'Andriamanitra. Mahatsiaro ve ianao fa ny toeram-piasanao misy Andriamanitra, ny toeram-pianaranao misy Andriamanitra. Sa nidinao ato Andriamanitra. Fa amin'izay toerana iantsony ny anarana, ka mitaraina amin'ny fahorinay ianay izahay, dia iaino ianao ka mamonjy. Ahoana moa izy say amo? Ny tanan'i Jehovah tsy fo fa mahavonjy, ary ny sofiny tsy lalin-dalovina fa mahare tsara. Fa ina ny problema? Ny eloka reno efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra, ka dia tsy miaino izy. Tsy miaino izy. Tsy miaino izy. Ary zay le Andriamanitra zay. Ao amin'ny Jesosy Kristy izy mijery hitako ny fahorian'ny oloka any Egypta midina azy ao monjy azy. Efa tonga ny zanak'olona hitady tsy hamonjy ny very. Dikany hoe Jesosy dia Jehovah no mpamonjy. Fa mihinan'izany va ianao. Ivavaka Josafata io tompoko vavaka tamin'ny tokanina amin'ny tempoly. Itsika koa zany mba misy vavaka tsaroantsika ve? Amin'ny fiainanao ve mba misy vavaka anankiray tsaroanao tato amin'ny fiangonana? Zany koa mampieritreritra amin'ny vavaka Josafata io. I vavaka Josafata io vavaka fitonononareo amin'ny tantara faharoa toko 7 le hainareo tsy anjery. Tantara faharoa toko 7 raha amin'ny olona nantsona amin'ny anarako no io anie le teneniny ary io e. Ndeo vakitsika ny tantara faharoa toko 7 tamin'ny tokanina ny tempoly Solomona ny vavaka. Mba rehefa mitodika ty zay mivavaka amin'ity trano ty mamalianay ianao. Raha azony fahavalo zay, azony mosary zay, tafin'ny fahavalo zay dia mamalia ianao dia nahazo valim-bavaka. Tantara faharoa toko 7 manomboka amin'ny 12 hatramin'ny 9. Ahoana hozy izy? Ary Jehovah nisy tamin'ny Solomona noho ny alina, ka nona tamin'ny efa reko ny vavaka. Ary efa nifidiko ato fitoerana ty ho trano fananteram-panaty. Ko indro raha mampiantona ny andro ka tsy nilatsaka ny ranonorana, na asiaka mandamy tany ny valala, na nateraka reto mandringana ny olo, raha amin'ny oloko izay nantsonina amin'ny anarako no avy anetritena, ka hivavaka sy hitady ny tabako, ary ala amin'ny ratsy fanao, dia iaino nandanitra ka amely amin'ny elo, ary ahasitrana amin'ny tany.
ary zao dia hiratra ny masoko ary ny sofoko iain'ny vavaka izay atao amin'ity fitoerana ity fa efa nifidiko no amasiniko ity tramo ity mba hitoeriny anarako mandrakizay ary ny masoko sy ny foko dia ho ao mandrakarivo vereny kely ange le faharoapolo raha tsy mifandray be amin'io toko faharoapolo andiny fahavalo sy ny fahasiva veritsika le izy ary noho natany izy ka nanao fitoerana masina teto amin'ny anaranao sady nanao hoe raha manjoana eny lozy na sabatra na fahamaliana na rety mandrigana na mosara ary hitsangana manatrika ty tany ity sy entina atrehanao izahay fa ny anaranao no amin'ity trano ity ka hitaraina aminao amin'ny fahorianay dia maninona iaina anao ka amin'izay manana finoana ve ianao fa tena miaina anao Andriamanitra ary ao amin'ny fahefana rehetra eo aminy ve ny fahefana rehetra tena ekenao ve fa hain'Andriamanitra io zavatra ataonao io io zavatra manahirina anao io ary tena ekenao fa miaino sy miaro izy izay ny vavaka Josafaty na tonga azy nazo fandresena miezinezina be zay ihany ny vavaka nataony vavaka mitodika amin'ny fahefan'Andriamanitra izay mitondra sy manapaka ny zavatra rehetra manapaka ny zavatra rehetra ianao ve mba tahaka ny Jesosy miteny tamin'ny Pilato zany hoe Pilato afaka mandefanao sy mamotsitra tsy manana an'izany fahefana zany anao Jesosy fa omenanao avy an-danitra zany fonganao afaka managadra anahy fa vitsy ihany tsika kristianina samy tena zany amin'ny fitsarana rangatsy afaka managadra anahy raha tsy Andriamanitra mety sa manahirina ihany ny tenan'izany outrage à la magistrature zay moa le fiteny fa Jesosy ny tenan'izany no tsy manana fahefana amiko sy fa ny avy ary mibaiko hoe miditra any ianao dia miditra mivoaka ianao dia mivoaka ary zay aloha izay fehezinareo ety amin'ny tany dia fehezina inoanao ve zany mba inona ny fehezinao tetỳ an-tany tsisy vavahadinao ihany mba voafehinao dia izay fa mianara amin'Andriamanitra hoe izay fehezina ety amin'ny tany dia fehezina nan-dany inona ny mba ny fehezinao ka ny fehezin'Andriamanitra tokoa satria tsika tsy mahay miara-miasa amin'ny fahefan'Andriamanitra adinitsika fa zanak'Andriamanitra sahirana kely isika fa nefa manana le mpanjaka lehibe sahirana kely tahaka n'le tantara amin'ny olona foana hoe nandeha avion zareo zany fiaramanidina dia nilaza ny hôtesy hoe milamina tsara nareo fa ohatrany manana olana le fiaramanidintsika nikoropaka daholo ny olona mitety seromy amin'ny mifenkibo manahoana mitebotebo ao mitomany aona ninona misy zazakely anankiray mamaky boky dia farany namitany teo akaikiny ary anao tao tsy mikoropaka inona nampikoropaka anao izy fa inona tsy mampikoropaka anao fa hofataka atsika fa zavatra vitanao fa taizako nisy roplanina misy sekosy misy sekosy na tsisy sekosy izy tsy atahorako fa manino dadako angely mitondra ao izy ve tsy anao zay avonjiny zanany izy aloha hoany dia izy zanaky le pilote ary tonga tokoa le fiaramanidina zany tonga hoe Andriamanitra ve inona amintsika amin'ny zavatra faharoa ny tantara faharoa tany amin'ny miaramila amin'nisy azy ary malaza be tantara io le rirery mivavaka amin'le kompania dia adroadrony namany foana isan'andro ampitombona ny corvée mba tsy ho zao mivavaka sy ny sisa farany ray mandeha izy le kapiteny hoe ialahy moa mahay sofera afindrao io fiara io ny me daholo ry zalahy izy tsy malala hoe fiara tsisy motera io fa maty fiara tsisy motera zany natiny tsofoko le ry dia namindra vitesse dia nandeha le fiara nikisika tary amin'ny garage dia izy tsy malala hoe tsisy motera ao dia niala izy nanao tatitra izy manao tatitra amin'le kapiteny nakisaka le fiara le kapiteny nandohalika taminy fa ino mampandohalika anao momba kapiteny tena mivavaka maro ny alahy izy fa maninona iny za mivavaka fahoana nandohalika daholo koa le namany mba vavao aletsy fa maninona le fiara nakisaka anao tena tsokafo kapô fa tsisy motery sokafo na le kapô tsisy motera tokotra ny tao anatiny tao santonanjavatra amin'ny fiainana zany tsy voateranao an'izany foana aminao Andriamanitra fa ianao zanak'Andriamanitra le mahery indrindra ao aminao metezanao hitraka hijery azy ary reny ny fiainanao fa Andriamanitra tsy mba tsy marina ary tsy sitraka Andriamanitra ny mampahory
ny zanany ho aminao zay hery sy fahefan'andriamanitra izany. Amen. ry havana malala rehetra amin'ny tompo manoloana izany sitrapon'andriamanitra izany dia andeha isika hifona eo anatrehany noho ny tsy fahatanterantsika hivavaka isika. Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masino, misaotra sy mankasitraka anao zahay no ny teninao izay manambara ny sitraponao aminay ombieny. Misaotra Andriamanitra fa tia dia tianay tokoa ianao, ary ny teninao dia mampahatsiaro anay mandrakariva fa Andriamanitra be voninahitra ianao, Andriamanitra mampanjaka ny fahefanao ianao, ary izany indrindra no hifonanay eto anatrehanao, andohalianay, hitalahoninay eto anatrehanao, satria rehefa nivavaka izahay dia tsy mba nitodika damin'izany fahefanao Andriamanitra izany, tsy mba napetraka tokoa fa Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra ianao, Andriamanitra tompon'ny hery sy ny fahefana rehetra ianao, fa toa nandeha pahazarana fotsiny izahay. Azary tahako ny olanay tokoa ny voninahitrao Andriamanitra, ka dia tsy nahatsapa izany herinao izany izahay. Koa mifona aminao izay Andriamanitra, mamelà ny elokay, mamindra fo aminay. Mifona aminao koa izay Andriamanitra fa rehefa nivavaka izahay dia toa nofehezinay ianao Andriamanitra, toa noheverinay fa amin'ny toerana atokana ihany ianao no mihaino anay, kanefa ny fahamarinana dia ianao Andriamanitra tsy voafehan'ny fotoana, tsy voafehan'ny toerana, fa naiza tokoa izay no miantso anao Andriamanitra, miantoraka aminao dia mihaino anay ianao. Tsy mba atao an-tsainay izany, koa mifona aminao izay Andriamanitra, mamelà ny elokay, mamindra fo aminay. Fa indrindra Andriamanitra mifona aminao zahay, fa zahay reto dia tsy mba natsiaro na dia nivavaka akory aza, tsy mba natsiaro na dia niantoraka taminao akory aza, manoloana ny trangan-javatra miseho amin'ny fiainanay, na fifaliana izany na olana izany, dia mandrakariva manadino anao zahay. Mifona aminao izay Andriamanitra, mamelà ny elokay, mamindra fo aminay. Fa amin'izao sisa izao Andriamanitra, dia tario amin'ny alalan'ny fanahy masina izahay, mba azonay manao ny sitraponao, hivavaka marina aminao haneho ny fahefanao, ary hivavaka hanambara fa Andriamanitra mihaino sy mamonjy anay ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen.
ren'Andriamanitra ry havana ny vavaka izay nasandratritsika nentritsika na netry tena ihany koa teo anatrehany koa dia mamindra fo sy miandra antsika Andriamanitra dia tsika rehetra hitsangana andre ny teny famelan-keloka izay antony Tompo mamela ny elontsika. Hoy ny Tompo amintsika manao hoe indro ny tanan'i Jehovah tsy fohy fa mahavonjy ary ny sofiny tsy lali-dalovana fa mahare. Koa hositranoko ny fihodinanareo ho tianareo tsy hovozonanao fa efa niala taminareo ny fahatezerako. Iza no hiapanga ny olombofidin'Andriamanitra? Andriamanitra no manamarina azy. Iza no manameloka? Kristy Jesosy efa maty eny sady nitsangana tamin'ny maty ka mitoetra eo amin'ny tanana ankavanan'Andriamanitra ary mifona ho antsika. Noho izany ry havana dia ambara fa voavela sy voafafa ny eloka rehetra noho ny anaran'ny masina. Amen. Sambatra ny olona izay voavela ny elony sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona izay tsy sain'i Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Andeha iombona amin'ny vavaka fangatahana isika ry havana, ivavaka isika. Ry Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masino. Andriamanitra masina, tompony tompo, tompony hery sy ny fahefana rehetra ianao. Andriamanitra be voninahitra mitoetra eo amin'ny fiandriananao izay tsy takatry ny saina. Andriamanitra velona, Andriamanitra mpamonjy anay, Andriamanitra manapaka ny fanjakana rehetra, Andriamanitra mahita anay naiza misy anay, Andriamanitra mahafantatra ny ataonay rehetra, Andriamanitra mpanjaka ny mpanjaka. Ianao Andriamanitra no ivavahanay ankehitriny. Mitodika amin'izany fahefanao izany izahay.
mitodika any amin'izany voninahitra ao izany izahay. Andriamanitra efa nanao zava-mahagaga teo amin'ny olona marobe izay efa nofidinao ianao. Ary mino sy matoky izay Andriamanitra fa mbola manao zava-mahagaga, mbola maneho ny fahasoavanao aminay mandraka ankehitriny ihany koa ianao. Misaotra anao izay Andriamanitra noho izany fitiavanao izany. Koa mivavaka aminao izahay ankehitriny. Ho anay tsirairay avy ireto Andriamanitra vao avy nandray ny teninao izay mampianatra anay sy mitaona anay mba hivavaka aminao Andriamanitra amin'ny fahamarinana, haneho ny fahefanao Andriamanitra, hitodika any amin'ny fahefanao Andriamanitra, ary hatsapa mandrakariva izay fa Andriamanitra miaino anay sy mamonjy anay tokoa ianao. Naiza misy anay na amin'ny fotoana manahoana na amin'ny fotoana manahoana dia eo mandrakariva ianao. Ko mametraka ny fiainanay rehetra eo am-pelantananao ary izay Andriamanitra. Ianao ilay mpiay anay dia mino sy matoky izay fa fantatrao tokoa izahay. Izay reto izay manana ny etaeta ty anatinay rehefa avy nandray ny teninao, ny mba hiroso mandrakarivany amin'ny fanomponanao. Dia tario izay fanay masinao mba azonay mahefa izany. Fa mivavaka aminao koa izay Andriamanitra ho an'ny asa mandraranay tsirairay avy ireto. Ianao hanome hery anay, ianao hitarika anay mandrakariva amin'ny alalan'ny fanahy masina, mba azonay mandeha araka ny sitraponao ka ho voninahitry ny naranao ny fiainanay. Fa mivavaka aminao izay Andriamanitra ho an'ny tsirairay avy, izay fantatrao tsisy miafina aminao ny fiainany, ao no miaritra fahoriana, ao no mandalo olana izay sarobahana. Ianao Andriamanitra ilay tompony tompo manana ny fahefana rehetra hiasa manakery eo amin'ny fiainan'ny olonao. Ao koa Andriamanitra ireo izay nozoim-pahoriana, ianao ampahery azy ireo. Ianao Andriamanitra hanome ny fiadananao, hanome ny fifaliana indray ao anatin'ny fon'ireo mpanomponao ireo. Fa ao koa Andriamanitra ny ao anatin'ny tsy fahasalamana, ianao ilay tompony tompo, Andriamanitra manam-pahefana anasitrana ny aretin'izy ireo, na tonga eto izany na ny anatokantrano, na ny amin'ny toeram-pitsaboana samihafa any. Ianao mahita, ianao mahafantatra, satria Andriamanitra tsy voafehiny toerana ianao ary hanasitrana azy ireny ianao. Fa koa Andriamanitra ireo mpanomponao izay nanehoanao ny fahasoavanao, te hisaotra anao izy ireo ka makasitraka sy mideranao izy ireo tompo ny amin'izany fahasoavanao nasehony teo amin'ny fiainana izany. Mino sy matoky izay Andriamanitra fa fantatrao izay rehetra mahasoa anay, fantatrao izay rehetra mahasoa ny fiangonanao, ko ianao hatanteraka izany araka ny habeny rafonao sy ny fitiavanao. Fa izay reto dia manana izay entaentam-ponay entina eto anatrehanao amin'ny alalan'izao vavaka mangina izao, ko mienory tompo-tianay io. Misaotra ry tompo-tianay io fa mpiaino vavaka ianao, fa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Andesika ry havana hanambara ny finoantsika eo anatrehan'Andriamanitra, ka ny fanekempinoana Nikeana na ny fanekempinoana laharana faharoa no andeha iarahantsika manonona hanambarantsika ny finoantsika manao hoe: isika mino an'Andriamanitra iray, raitsi-to, mpanao ny lanitra sy ny tany, ary ny zavatra rehetra na ny hita na ny tsy hita, ary an'i Jesosy Kristy tompo iray, zanaka lahy tokan'Andriamanitra, nateraky ny rainy talohany izao rehetra izao, ny mazava avy amin'ny mazava, Andriamanitra tokoa avy amin'Andriamanitra, nateraka fa tsy natao, miray amin'ny zavatra rehetra, izy no nahariana izao tontolo izao, noho ny amintsika olombelona sady ho famonjenantsika, dia nidina avy tany an-danitra izy, ary nataony fanahy masina nofo avy tamin'ny Maria Virjiny, dia tonga olona izy. Nombona teo amin'ny hazo fijaliana ho fanavotana antsika, tamin'ny nanapahany Ponty Pilato izy, maty izy ka nalevina, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, araka izay voasoratra izy, niakatra ho any an-danitra izy, ary mipetraka eo an-tanakavanany iray. Avy any hoeviany indray amin'ny voninahitra, hitsara ny velona sy ny maty, ary ho mandrakizay ny fanjakany. Isika mino ny fanahy masina, tompo sady mpanome aina, izay avy amin'ny ray sy ny zanaka, ka hitsaona sy ankalazana miaraka amin'ny ray sy ny zanaka. Izy dia niteny tamin'ny vavan'ny mpaminany,
isika mino ny fiangonana iray masina miorina amin'ny fanambarany apôstôly ary manerana izao tontolo izao. Isika manaky ny batisa iray ho famelan-keloka sady manantena ny fitsangana amin'ny maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Petraka ny fiangonana. Ry havana fifaliana ho antsika ny mandray reto avantsika reto manolotra ny zanany ho amin'ny sakramentany batisa. Vala me 720 nandininy voalohany sy ny faharoa ilahatra manoloana ny alitara masina izy ireo. Ampifaliana ry havana ndraisantsika reto avantsika reto manolotra ny zanany ho amin'izany sakramenta masina izany. Enotsika ny teny fanorenana izao sakramenta izao. Ho ny tompo efa nomena ny fahefana rehetra nandanitra izay ty amin'ny tany koa mandehana ianareo. Dia atao mpianatra ny firenena rehetra manao batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray sy Zanaka ary ny Fanahy Masina sady mampianatra azy tandrina izay rehetra nandiko anareo. Ary ino izao momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Ary oroko ny fanekeko amiko saminao, mba amin'ny taranaka mandimy anao, mba ho fainakena mandrakizay, mba ho Andriamanitra sy ny taranako mandimy anao ary anao kosa dia ho zanako. Fa ianareo rehetra dia zanak'Andriamanitra amin'ny finoana ny Kristy Jesosy. Fa na izy ianareo natao batisa ho an'ny Kristy dia mitafy an'ny Kristy. Tsy misy tsony na jiosy na grika na amdevy na tsy amdevy na lahy na vavy fa iray ihany ianareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Noho izany ry havana dia misy fanekena ilain'ny fiangonana aminareo, valinareo araka izay sitraky ny fonareo. Moa manolotra marina ireto zaza reto ho an'Andriamanitra raintsika va ianareo? Eny tompoko. Ekenareo va nijoro na amin'ny teny na amin'ny asa mompanombotr'Andriamanitra mahatoka tonga anareo fianarana ho an'io zaza io amin'ny androm-piainanareo rehetra? Eny tompoko. Vonina ve ianareo ankatoa ny fanateteran'ny fiangonana ny fitiazana rehetra araka ny filazantsara tokony atao aminy. Itomboana amin'ny fahalalana izao fahasoavana lehibe izao. Anaiky an'i Jesosy tompo izy azo hery izy andany asan'ny Satana rehetra. Eny tompoko. Vonina hivavaka ho azy sy hampianatra azy hivavaka ary hampiditra azy ho isan'ny mpianatra sekoly alahady va ianareo? Eny tompoko. Ekenareo va ny mpianatra azy ny antony izao fanaovana batisa izao ary ezaka ka tonga azy ireo mpanefana samy tompo? Eny tompoko. Mandray ianareo Andriamanitra. Okarinareo hitodika eny amin'ny fiangonana anamafy ampahabe maso amin'ny famakina izany fanekenareo izany. Manolotra ny zanakay ho an'Andriamanitra raintsika izahay, ekenay ny hijoro na amin'ny teny na amin'ny asa ho mpanompon'Andriamanitra mahatoky mba hahatonga anay ho fianaran'ny zanakay amin'ny androm-piainanay rehetra. Ekenay na nataterahan'ny fiangonana amin'ny zanakay ny fitaizana rehetra araka ny filazantsara tokony atao aminy mba hitombony amin'ny fahalalana izao fahasoavan-dehibe raisiny avy amin'Andriamanitra izao sy anekeny an'i Jesosy tompo mba azony hery andavany ny asan'ny Satana rehetra. Vonina ny hivavaka ho azy sy hampianatra azy hivavaka ka hampiditra azy ho mpianatra sekoly alahady izahay. Ekenay ny hampianatra azy ny antony izao fanaovam-batisa izao ka izahanay ny hitaona azy ho mpandray ny fanasan'ny tompo. Herin'Andriamanitra ny ankinanay hahatantaranay izany. Herin'Andriamanitra
ny fanekenareo itsika fiangonana kory avana dia tompona ndraikitra mandrakariva amin'olona rehetra eketsika ho amin'izany sakramenta masina izany dia isika hitsangana angataka ny fanahy masina. Andriamanitra raitsy toa ty dia tianay tokoa ianao ary fitiavanao dia melo mandrakariva ny fitiavanay ianao. Tsaronay ankehitriny any didin' Jesosy Kristy tomponay sy ny teny fampanantenana nomeny tamin'ny andro rena ny sakramentany batisa. Koa mitalao aminao zay ray eo manatrehanay. Aoka ny fanainao masina ny mehery ny asa tanterahanay eto ampanaovana izao batisa izao. Rano mamelombelona ny zavaboary ty ary manasa ny loton'ny nofo ka mba ho famantarana ny fanadiovana anay ho fiainana vaovao amin'ny Kristina izao. Reto zaza atao batisa reto ane voaray mandrakizay amin'ny fanekenao. Ampitafino zanakao izy ary ampiray endrika aminy no ny asan'ny fanainao masina izay mitarika azy isan'andro amin'ny voninahitra ao mandrakizay. Andriamanitra faly misaotra anao ihany koa zay fa tanteraka ny faniriany reto ray aman-dreny reto. Miombonainao amin'ny Jesosy Kristy ny zanany ka isan'ny vahoaka ny fanjakanao Andriamanitra. Ny angatany fiangonana dia nitehirizanao reto zaza reto eo ambany fahasoavanao ka mba hampaharitra azy hatramin'ny farany amin'ny fivavahana aminao. Ampino ray aman-dreny any mpiantoka azony manatanteraka ny fanekenana nataony teo anatrehanao. Ombany fahasoavanao ihany koa ny Andriamanitra ny ezaka rehetra izay ataony fianakaviana ny ray aman-dreny ary ny fiangonana amin'ny fitaizana ireto zaza reto. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Mipetraka ny fiangonana. Rabarjona Irintsumia. Izaho manao batisanao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Ramangalahy Juniartina Eloane. Izaho manao batisanao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Ny tompo anaka aza matahotra. Efa nanavotra anao efa niantso ny anaranao ay ianao. Eny ty ireo zaza ireo ka tezao tsara fa zanak'Andriamanitra nomeny ny fanahy masina. Hira fahasivy amby telopolo ny soratsika ny tompo. Yeah.
ho aminareo rehetra ny riavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Toy izao indray vaovao voaray izao marain'izao avy amin'ny mpitandrina sy ny biraon'ny fiangonana. Isaorana ny Tompo fa totoza soamantsara ny fitsangatsangana fiangonana no tanterahina teny an-dakana Ambohidratrimo ny alatsinainy ny Pentekosta lasa teo. Isaorana ny tompony toerana ny ray antsika. Isaorana ihany koa ireo mpikarakara ary indrindra isika mpianakavy ny finoana tonga ny ara-paly tamin'izany. Isy ny fiofanandekonina soloa olona eto amin'ny chapelle militaire Ampahibé ny sabotsy roa jolay amin'ny 7 ora maraina eto am-piangonana. Marina fa manatrika io fiofanana ihany koa ireo dekonina vaovao vao nanolo-teny. Ny fanokanana ireo dekonina vaovao ireo dia ho tanterahana ny alahady 17 jolay 2020 sy 2020 ho avy izao. Ho fanomanana izany dia mijanona ireo dekonina vaovao ireo eo amin'ny Aché aorian'ny fanompoam-pivavahana ny maraina. Ny fivorian'ny birao fiangonana sy ny mpihevitra raha fanao isam-bolana dia ho tanterahana ny alahady 17 jona ho avy izao. Ny biraon'ny fiangonana amin'ny 7 ora maraina, ny mpihevitra raha amin'ny 7 ora maraina. Mbola isy ihany ny SMS ho fanamafisana izany. Mijanona ny filohan'ny sampana rehetra aorian'ny fanompoam-pivavahana anio maraina. Mijanona ihany koa ny dekonina fanantenana rehetra aorian'ny fanompoam-pivavahana fa misy fandaminana ho atao. Andray fitenenana ny sampana VFL sy ny sampaty aorian'izao vaovao izao. Avy amin'ny sampana VFL, misaotra an'Andriamanitra fa vita soamantsara omaly ny komity lehibe ny sampana vondrona fototra laika SPIA. Mivarotra gâteau fête des pères ny VFL, azo jifaina eny am-pikambana ny tapakila fandraisana anjara amin'izany amin'ny vidiny 2 alina ariary. Mijanona vetivety mikambana VFL rehetra aorian'ny fanompoam-pivavahana fa misy ny fandaminana atao. Avy amin'ny sampana sekoly alahady, miverina anio tolakandro amin'ny 2 ora sasany ny sampana sekoly alahady rehetra miaraka amin'ny rantsana tany ketsa anao famerenan-kira. Avy amin'ny fikambanana katekômène, misaotra an'Andriamanitra mandrakariva izahay ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy noho ny fahavitan'ny fisindana na journée bloquée. Izany dia nanomboka ny zoma 10 jona hatramin'ny anio tany tsy lazaina alasora. Misaotra ireo mpitandrina ny biraon'ny fiangonana sy ireo rehetra nanampy anay tamin'ny fanatotosana izany. Misaotra antsika mpikambana rehetra ihany koa izay tonga nanatrika sy ny trotro am-bavaka. Ho feno ny herin'ny tompo hatrany isika amin'izao fanarahana azy izao. Mitoy ny fianarana amin'ny zoma sy ny alahady. Tianao Jesosy. Avy amin'ny sampana Dorcas, fiadanana ho amintsika rehetra. Mijanona isika sampana Dorcas rehetra rehefa mirava amin'ny fiangonana izao marain'izao. Mitoy ny fianaran-kirantsika isaky ny sabotsy maraina manomboka amin'ny 7 ora sasany. Misy ihany koa ny fivoriam-be izay ho tanterahany sampana Dorcas ny sabotsy 20 jona amin'ny 7 ora sasany ho avy izao koa tongava maro. Avy amin'ny sampana tanora kristianina, fiadanana, mijanona amin'ny vorokely ny STK, chorale CRFF rehefa mirava ny fiangonana. Fisaorana, médecin, lieutenant-colonel Andrianasolo Oniarinjaka Ramanitrera sy ny zanany, ny ray aman-dreniny, ny renibeany, rafozany ray tampo aminy, ray tampo amin'ny vadiny, ny fianakaviana manontolo dia maneho fisaorana sy fankatelemana feno ny chapelle militaire Ampahibé sy ny kristianina rehetra tonga ny dododo nanotrona sy nampionina ary nampahery azy ireo tamin'ny fodimandriny Rahelinirina Noeline. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, izy amaly fitianareo. Ny fianakaviana dia namela fararakitra ho an'ny fiangonana.
Rakim-pisaorana rakitra ho fisauran'Andriamanitra noho ny fahasoavany tsy azo tononona. Romanina 7:20 ny andinin'ny 9. Aza vela izy tsy voaloha na amin'iza na amin'iza afa-tsy mifankatiavanareo ihany fa izay tiany namany dia efa natateraka ny lalàna. Rakim-pisaorana atolotra ny sampana tanora kristianina. Dia toy izay indray vaovao iray ry havana ny voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Fahamerabantsika mpianakavy amin'ny finoana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Mijoreto ny tena koa hitondra fisaorana ary ihany koa hitondra tatitra foia tamin'ny hetsika izay nitanterahany sampana VFL ny alahady 29 mai 2020 sy 2020 teo. Isaorana ny fiangonana manontolo noho ny fandraisana anjara sy fanohanana sampana tamin'ny fandraisana anjara ny gâteau fête des mères izay nahalafosan'ny sampana billet 100 sy ny rindran-kira izay nirahana tamin'ny mpitory sy ny groupe Daniel nalafosana billet fanasana 270 ary ihany koa billet tsotra 700. Ireo hetsika ireo dia ahafahan'ny sampana nampandroso ary nazahoana vola 2,180,000 ariary ary mbola misy ny vola izay takina any amin'ny mpikambana misy 860,000 ariary izany. Dia mamerina ny fisaorana atsika fiangonana Ray Manontolo ny amin'izay fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana ny asan'Andriamanitra izany. Rahantsika mahafantatra ihany koa tamin'ny vaovao teo fa nisy ny gâteau fête des pères amin'ny herin'ny androany ny fête des pères dia mba ahafahana mampitovy mira lentana mira lanja ho an'ny père sy ny mère dia manentana ihany izahay ny amin'ny fandraisana anjara any amin'ny billet fête des pères satria raha nahalafo 100 ny sampana dia manantena ihany koa izay fa hifanentana amin'izay ny billet fête des pères lafo ny sampana. Misy ny ten'Andriamanitra izay hozaraina amintsika amin'izay fisaorana izay inona no ataonareo mihoatra noho ny sasany. Matio 5:7 tapany B ary ihany koa amin'ny Jakoba 2 2 tapany B ary izao kosa maneho aminao ny finoko amin'ny asako. Misaotra antsika voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Dia mbola amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika ihany ry havana no iarabananareo kristianina rehetra amin'izao alahady maraina izao. Araka nefa fanaontsika eto amin'ny fitaizam-panahy protestanta ho an'ny folo alina dia anatanteraka asa sosialy, izany hoe fizarana fanampiana ho an'ny sahirana eto amin'ny fiangonana sy ao amin'ny fokontany eo am-pandrana isika noho ny fahatongavan'ny fitim-pirenena ny 2020 ny volana Jona izany. Ny sampatiana no hitarika izany asa sosialy izany amin'ity taona ity fa isika rehetra kosa dia andray anjara, andray andraikitra mavitrika ho fanatanterahana izany. Koa zao zany no afatra ny sampana rehetra na isika kristianina zany izay manana olona na misy fianakaviana tokony hisitraka izany fanampiana zany dia mandefa ny lisitra aty amin'ny sampana, aty amin'ny sampaty zany na aterinao amin'ny mpitandrina hatramin'ny 7-20 ny volana Jona amin'ny herin'ny androany zany. Dia manarak'izay mba hoenti manana izany fizarana fanampiana zay zany dia manentana ny sampana rehetra, manentana atsika kristianina rehetra, isika izay nomen'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana anao izany mba hanolotra fanomezana
na vary zany a ny tsara zany de mba zavatra ilaina amin'ny fiainana andavanandro mba ho isy fiantraikany amin'ireo avatsika ireo a ny zavatra atolotsika azy. De ny tsara indrindra zany de vary a sy zavatra ilaina amin'ny fiainana andavanandro na akanjo sy kiraro. De mikasika an'le akanjo zany de mba entanina fotsiny sika hoe mba akanjo madio mipasoka tsara, akanjo mbola azo ampiasaina tsara zany no atolotra fa tsy akanjo efa rovotra na maloto na ohatran'izany satria tamin'ny taona lasa de misy manome kiraro ilany fotsiny. De zay zany no anentanana atsika. Ny fanomezana zany dia atao tonga aty amin'ny sampaty na teherinao Braon mpitandrina hatramin'ny faharoa amby roapolo ny volana Jona ho avy zao. De tanina zany tsika mba handray anjara mavitrika amin'izany mba ho voninahitra Andriamanitra irery ihany. Araka ny teny soratra masina zay manao hoe araka izay efa nataonareo tamin'ny anankiray tamin'ireo rahalahy kely indrindra ireo no nataonareo tamiko. Matio 5:10. Ny manaraka de toy izao. Efa tonga ihany koa ny fotoana famaraparanana ny taom-pianarana 2:20 ary efa ho avy ny fotoam-panadinana. Noho izany dia anatanteraka fotoam-bavaka isika mba hitondrana-bavaka ireo mpanala fanadinana rehetra. Satria efa amin'ny 2 ny volana Jona zany ny CEPE dia ho tanterahintsika amin'ny alarobia zao izany fotoana izany miaraka amin'ny fotoanany sampana fifoazana ny alarobia manomboka amin'ny 4. Koa dia antsoina ny mpianatra rehetra, ny ray aman-dreny, isika kristianina ray manontolo mihitsy mba hiara iombavaka ho an'ireo zanantsika anala fanadinana ireo. Ny fiasan'ny vavaky ny marina dia mahery indrindra. Jakoba 5:5-11b. Izany no afatra avy aty aminay. Ny famaranana dia mitondra fisaorana ihany koa ny sampana mpanazava stily noho ny fandraisantsika kristianina anjara tamin'ny lunch party izay natao tany amin'ny fisangatsanganana tamin'ny lundi de Pentecôte. De ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra. Antsona hijanona kely ny komity mpivondronana sy ny mpiandraikitra rehetra aorian'ny fotoana. Misaotra ny tompontsika ny amin'izany rehetra izany ny katekomena avy natanteraka ny fisindana raha mbavaka efa tonga ao nga zareo mba mitsangana raha tonga ao. Dia misaotra nareo nahatanteraka izany mahazo toerana. Ny redekona vaovao zany dia mihaona amin'ny SG ny fiangonana sy ny sekretera rehefa mirava ny fiangonana. Dia ny asa sosialy fanaontsika isan-taona moa zany efa afaka mandray ny fanomezana ny amin'ny sapaty sy ny amin'ny ao amin'ny Braon mpitandrina dia atero izay fonao mba hifampitsimbinana amin'ny fiarahamonina. Iroso amin'ny rakitra isika eo ireo tokopihira eo ny sampana nandaminany amin'izany.
Andriamanitra maefa ny zavatra rehetra tanteraka izao tsodrano zao aminao. Hotahina ny ateraky ny kibonao, hotahina ny aharonao ny vilaninao, hotahina ny tranonao, hotahinanao miditra, hotahinanao mivoaka. Lalana fito no alehan'ny fahavalonao mandositra anao. Ka ny fahasoavan'i Jesu Kristy, ny fitiavan'Andriamanitra ray, fampiraisana ny fanamasina hitantana anareo, naiza alehanareo. Amen. Petraka ivavaka mangina isika. Ianao ny Tompo Andriamanitra, ianao ny manapaka ny fanjakana rehetra, ianao ny hery ny fahefana tsy misy masakana anao. Raha mitaraina aminao izahay, dia miaina ianao ka hamonjy anahy. Ho an'Andriamanitra ireneny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Modia amin'ny fifaliana fa zanak'ilay mahery ianareo.